Efa lasa tsy misy tavela ao amin'ny fokontany Tsararano Ambany avokoa ny ankamaroan'ireo mpanendaka sy mpanao sinto-mahery izay fanta-daza hoy ny sefo fokontany. Misy mantsy ny ezak'izy ireo eo amin'ny fiaraha-miasan'ny fokontany sy ny mpitandro filaminana amin'ny fanaovana hazalambo ireo mpanao sinto-mahery ireo. Raha mikasika ny fandriampahalemana zany ato amin'ny fokontany izay didiko zany efa mba misy vokatra e, efa mba misy filaminana kely zany nataon'ireo tompon'andraikitra mitandro ny filaminana zany amin'le fanaovana patrouille zany, zay zany raha vao misy zavatra obstacle de tsy maintsy an'ireo force reo zany mba avy haingana zareo zany e. Ary le faharoa manaraka an'izany raha mba nahavitan'ity lalana ty zany de mba tsy de nisy olana zany taty aminay satria efa anatin'ny manamboatra moa zany tompon'andraikitra amin'ny commune de isaorana manokana moa zany ireo ben'ny tanàna mikarakara am'le fanamboarana azy satria le vokatra avy any lalana simba teo ihany zany nahatonga mpanao asa ratsy zany nahazo vanona, fa nefa am'izao fotoana izao kosa efa mihena zany le asan-jiolahy eto aty aminay satria efa afaka mivezivezy tsara zany ny fiara aty aminay zany amintsika miteny am'izao fotoana izao. Ny mpanendaka moa zany nanomboka tamin'ny volana ty desambra ty zany tsy de mba misy tsy re intsony zany lazandreo e, efa mipitika any amin'ny fokontany zay hitandreo anaovandreo asa ratsy zany, fa aminay aty moa zany miara-miasa am'ireo mpitandro filaminana zany zay. Mbola mitohy ny fiaraha-miasa eo amin'ny roa tonta ary ny mpitandro filaminana dia mbola manohy hatrany ny fanaraha-maso ataony na ny patrouille ao anatin'ny fokontany Tsararano Ambany. Efa mipetaka ihany koa ankehitriny ny lisitr'ireo mponina izay tafiditra ao anatin'ny sitraka ny tosika fameno, araka izao fanazavan'ny sefo fokontany izao. Mahakasika ny tosika fameno moa zany aty amin'ny fokontany Tsararano Ambany moa zany efa mandeha mizotra miandalana zany le fizarana an'le famoahana an'le liste zany, de efa presque moa zany efa nahazo daholo aminay fa miandry an'le sisa mbola tsy nahazo zany am'izao fotoana zao zany, fa ny vahoaka moa zany mandeha isan'andro zany mijery an'izay anarandreo ao anatin'le liste avoakandreo tompon'andraikitra mikasika ny tosika fameno zany. Eny amin'ny fokontany Tsararano Ambany no ahitana io lisitra io raha ny fanazavana voaray.